Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Ange du Paradis Group ho anao izao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Fa ho any fa ho any! Asa soratr'i Cyrus Ratsimbazafy. Novelomin'i Zo Elysée, Tovo, Landry Steven, Zany, ary ny hafaliana. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Eto Madagasikara ihany ary ve no misy Allah zany? Tsy haiko intsony zao ty na atsinanana na andrefana na avaratra na atsimo no misy azy zao. Marina mafy raha tsy zay aho vao tena ho very le aza. Tena tsy nahalembilo Allah ndray ty indray mitoraka ty. Hum. Ny fiara aty a, midongy tsy mety mandeha fa dia midongizina eo fotsiny. Amin'izay koa tsy misy olona mandalo na dia anankiray aza. Shh! Za koa moa ity tena tsy mba nitondra namana fa dia za irery ko. Dia le mbilo kely irery ny aty ankodahoda aty. Shh! Ah! Iny kosa misy tovolahy mandalo a! Aleo aloha siofona kely mihitsy. Ie, ianao mihitsy no nosifiko ka. Aa, ianao mitsako fary io mihitsy, io mikorokoro fary io. Ie, mba avia kely aloha azafady e. De ahoana zay? Hehehe. Ie, zany, tsy izany mantsy fa vahiny avy lavitra za io e. De ny solomasoko a tavela any Iarivo any. Za nefa tsy mahita zavatra mihitsy raha vao tsy manao an'izay solomaso zay. De hitanao, le olana koa, ny fiara nefa aty a tena tsy tafihetsika eto mihitsy e. Ka sao de mba misy azo anampian'i rangahy ahy e, hein? Ee. Tena tsy mahay mikitika ny lohany sy ny vodiny amin'izay resaka fiara fiaranao izany ako. Aa? Fa raha mba hoe angady, fibara na antsim-bary, reny raha mila rangitina dia tena kapoakako indray kosa aloha e! Mba afaka natoroko anao ihany ny tranon'i Kotoporima zafikelin'i Ramarta ihany satria izy mantsy mpanefy tena Dada ny be eto amin'ny tanànanay ko! Tssy! Tena sendra an'ze olona vendrana tsy misy ilaivana azy koa aty na ny kely aza. Ssy! Tsy hafeniko an'le rangahy ty aloha fa na ny loha sy vodiny amin'izay resaka fiara koa aza anie ka tsisy zavatra haiko e! Ssy! Costard sy ny fitafiana fotsiny ny ahy reto fa ny fahaizan-javatra zany aloha dia tena zéro ariary. Zao zany le fieboeboana ivelany fotsiny koa ara ny ako. Ary toa gina ohatran'ny sobakaka tsy nahateny le rangahy ty. Aa. Sao dia mba hisambotra ary izy ty. Hehe. Raha zao fitafiny zao mantsy tena olona ngetrika ty inona moa. Ie, tena manamboninahitra ambony reny mahitsy. Kaomisera va re ty sa jeneraly? Ie, ary toa variana be fotsiny hoa se mandinika ahy e, an? Aa ka! Mba gaga ihany aho hoe zovy moa ianao raha tsy mahadiso Hay! Ie, ie. Eny ary e, zany le mbilo e, afaka antsoinao fotsiny aho hoe mbilo fotsiny fa tsy maninona zany e. Lembilo? Eny hoa. Fa tsy lembilo namako fahazaza ve? Nefa de ho lasa ngetrika be mpanakarena be otran'izao ve? An? Ary ingahy moa zany mba iza fa tsy lozana mandinika fotsiny e an? Ah lesy ny so gaga a! So gaga ihany tiako. Ah! So gaga? Le sakaizako fahiny ty marina a! Tena fa kay ve elah ko Hitako ihany lesy letsy ty elah lesy ry so lembilo gaga. marina. Eo anie zao aloha ka laim-pelo ry Ao le mihitsy lesy Sogaga. no fa tena ô. Mamy an'izany. Tchao lesy lembilo. Ela lesy zay tsy nihaonantsika zay ry Sogaga a! Tena niova be elah! Elah ry lesy ty ny tena tafita beko. Fa ahoana kosa e? Za kosa zao mbola miady amin'ny angady hitalina zao e! Fa mba inona tokoa hoa lesy ny nahalasa mpanakarena be Allah ohatr'izao a! Mba hitako ihany mantsy ny habadolona fony tsika mbola tany an-tsekoly ireny nianatra ireny ko! Shh! Aza dia mba mamely mafy ohatr'izany lesy ry leso gaga a! Ka hita fa za no marina lesy ko! Ka sao dia mba misy maheno eo zao fa ny fahitan'ny olona anah zao anie ka olona manamboninahitra e! Eny e! Fa efa an-taona maro kosa lesy izay nitedavako an'lah zay fa hoe hitan'lah? Eh! Mba tiako izany hoe mba hiara-hiasa amiko ialahy dia tena nitady an'lah foana nandritry ny ela be, nataoko izay hevitra rehetrarehetra ahitana an'lah Dia zao moa tsika mifanena e! Fa ny tena ilaivako an'lah a, dia tena hoe ataoko mpanolotsainako elah e! Ahoana tsara? Mpanolotsainako e! Fa nga dia tsy mahita olona mihitsy letsy elah? Zany le ty ka tsy manana afa-tsy cepe e! Sao dia hanao jamba mitolomba eo tsika ko! Ny ahy zao a dia ny asa vatana ihany no tena manavanana ahy fa tsy mpanolotsaina an'lah zany. Ka hitan'lah ho hazavaiko le antony henoy tsara a! Eny ary e! Ka ny habadoako mihitsy ange lesy no ilaiko mpanolotsaina ahy e! Ary hafa mihitsy a! Hatramintsika sy elah vao mpinamana tamin'ny kely dia efa hitako fa marani-tsaina elah! Zany hoe elah ange lesy efa mba ela no fantatro e! Niara-nilalao tamiko elah dia tena nilaiko an'lah koa ange lesy dia izao e! Ie ahoana lesy ry lembilo? Elah tena hitako hoe olona be diplôme elah, tena hoe manana diplôme cepe be zao ka mila olona tena ohatran'lah lesy ah. Zany ve lesy? Fa tsy bedin'ny patro an'lah ve elah raha ampidirin'lah miasa ze mahagagagaga ny olona isan'andro ty? Oadray! Aiza ary elah tamin'i Petera nandà intelo e an! Za ange lesy ny patron an'ny tenako e! Za ny patron! Ahoana tsara hoe lesy? Efa zany hazavaiko an'lah zany e! Tena henjana aloha elah ty e! Tamin'ny fomba ahoana lty no naha patron an'lah nefa elah aza tsy manana diploma akory? Ka hitan'lah? Eny lesy! Sendra dobo tao anaty rano le ramatoa vadin'le rangahy de za no nanavotra azy tao fa efa saika maty! Ah! De teo le rangahy nanao vava tamiko fa hoe Ho soratana amiko madiodio hono ny fananan'izy mivady retraretra noho ny antony nanavotako amin'ny vadiny le ty e! Dia nisoratra tamin'le harena teny amin'ny kaominina ve lah? Dia aia zany izy mivady zao? Oh le ty e! Efa maty izy mivady! Dia za ndray zao no mpandova, za no patron. Tena tsara vintana mihitsy letsy elah ty ka! Tena patron lembilo. Ain, ka zay no teneniko an'lah hoe tsara vintana foana ange lah rehefa miara-miasa amiko e! Satria Ain. ho entiko any Antananarivo elah ataoko mpanolotsainako, miaraka miasa amiko elah, tena hoe mpiara-miasa amiko akaiky, dia handeha be ny orinasako a, dia ho lasa mpanankarena be tsika mijam. Ah! Tena zany ve? Tena tairo lesy e! Tonga dia raikitra zany, Ie. raikitra zay e, mpanankarena be ah! Ie, sady elah ve tsy te mba hahita an'izany Antananarivo izany e! Tena zay mihitsy ko! Ka zay mihitsy hoa, hono hoa, fa mba inona moa letsy izany ny anaran'ity tanàna misy antsika ity? Hay ve! Ehe. Eto lesy ny atao hoe Ambohimanjaka. Aa. Aa, tanindrazan'ny babako fa fa zao hoa, Ehe. mba inona le ty no nampivembenan'lah aty an-tany lavitra sahalan'izao a? Ary amin'izay dia voahitsaka ny fiaran'lah avokoa ny mangazoko, tena potika aby mahitsy retoko. Oadray, tena miala tsiny tokoa letsy ry Soagaga fa ny habadoko daholo no nahatonga an'izao a! Aza manahy lah fa onerako daholo ireo zavatra simba ireo e! Ay! Ehe. Ary hitan'lah, avy nanara-maso kely ny fandrosoan'ny orinasako tany Manakany Vohibohitra io dia zaho diso adiresy zao e! Fa mba aiza daholo moa ny mponina ety fa efa adiny folo aho zay no nipitrapitra teto ngamba fa tsy nahita! Tena hoe tsy nahita na dia olona iray aza dia elah hitako nikorokoro fary iny izay no nahatonga ny sioka teo. Fa zao aloha e, sao dia hinapary aloha elah fa betsaka anie reto e. Tena any an-tanàna any daholo lesy ny olona a. Hay! Izany hoe isika anie izao letsy aty an-tsaha e. Ah, zany tokoa! Ary mbola tena tsy miova foana lesy ty amedamedam-pitenin'lah ty, tena hoe meda letsy ny anaran'lah ty ka! Ny ahy lesy io efa nahazatra sy nahabotrabotra ahy ka de tsy hiala amin'io zany aho ko! Manoatra lesy elah no reny sarim-bavy reny marina moa! Ie, fa firy aloha zany ny zanak'elah ty amin'izao e? Na ny hanamboarana azy ary lesy mbola tsy misy ko! Sady za ko tsa te hiasa saina amze zanaka za mihitsy letsy a! Ee, ary tena mitovy tadin-dokanga mihitsy zany tsika roa lahy a! Zany angaha elah ko? Za lesy hatramin'izao mbola tsy manambady a! Zany oadray gaga ndray aho letsy amzany fa nga moa kala pota tsy lasa vadin'lah ndray? Tch! Tsy mila an'ikala matavy be iny zany aho e! Aiza ve lesy ka il hitovy amin'ny mamanay ny hangezany nefa ny tamin'ireny fotoana ireny fotsiny ary za mbola kely dia kely izy efa il hitovy amin'ny mamanay, ataoko inona Ary aho lesy dia nihevitra fa kala pota no lasa vadin'lah. Fa ahoana tokoa izao ny ny ataontsika zany e? Ny ataontsika amin'ity fiaran'lah ty ko? Ka io mihitsy ange letsy no mba niantsoko an'lah teo e! Hoe sao dia mba mahita hevitra elah fa ny andro ty efa mihariva ihany a! Izy ty tena tsy mety mandeha fa dia midongizina eo fotsiny. Ao lesy mba ampio loha a! Dia ahoana re izany e? Aleo ary fa hitady hevitra tsika e! Tena azo olona antoka ve le ty ny nanafenantsika an'io fiara io ry Sogaga a? Calme elah fa matokisa elah fa tsy misy mahita zany iny e! Ie, de aiza koa ary le tanàna teo tô efa hila tsy hahay hamindra tsony lesy zany ny tongotro fa tena efa vizaka be mihitsy aho zany ko. Calme hoa elah, efa ho tonga lesy tsika io ah. Eny e. Efa ho tonga tsika fa. Fa ahoana e, fa aiza ihany lesy ny trano lisany fa tena efa reraka be sady tena te hatory ah. Zany hoe fa fa angaha moa elah any an-tranonay no hatory ka. Ieko, fa aiza indray moa? Elah nge lesy mba fantatra aty alavitra be aty e! Dray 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 tena tsy lasa kosa zany ry lembilo a! Oadray, fa ahoana ry Soagaga a! Fa ahoana lty a! Teo am-panafenana an'le fiarako iny tsika dia efa niresaka hoe hiakatra ho aty an-tanàna, dia rahampitso maraina indray vao miverina mankany Antananarivo. Dia inona indray izany no nampiova hevitra an'lah tampoka teo ka? Ka. Ka ahoana e? Ka ao aminay ange lty ka 24 be zao anay no ao e! Aa! Amizay efa matory mipetraka aby anay. Zaho ka hoe apila ndray ka tsy vao maika hitingitingina ndray ny retraretra. Aa! Fa mba. Zaniko. Fa mba vahiny avy aiza daholo lty zany forongon'olona 24 iray trano zany a! Eh! Fa ahoana e, hazavao tsara aloha e! An? Mivahiny ao amin'ny lisany ve izany olona izany sa inona tsy azoko mihitsy? Aa tsy misy vahiny zany mihitsy letsy reo na ray aza fa akohonanay aby a! Aiza kosa e! Zafikelin'ny zokinay a! De zafy paladia an-dry babako sy endriko a! Zay no tena mahamaro be ao, azo lah za mivery lembilo a! Tena soa ihany lesy elah fa mbola tsy niteraka fa raha efa niteraka teo koa ngambany elah zay vao tena loza. Eny e! Loza ahoana koa ary zany, tsy azoko koa. De aiza ary aho zany ny hatory aloha e an! De arinay ato koa moa lesy zany elah ty. Eny e, fa angaha moa zany de tsy mba misy olona atokisan'lah mihitsy na dia iray aza e? Sady za nge lesy nataoko hoe adiny iray fotsiny aza ny matory tsy mampaninona e! Zany hoe mba analako havizanana kely fotsiny fa tena reraka be aho io. Ka ny olona aty aminay anga lesy tsa mba matoky vahiny zany, ndrindra moa fa olona manakaja sy manao akanjo tsara be otran'izao elah zao. Ka efa impiry nazavaiko amlah fa endrika ivelany fotsiny aho io fa ny habadoko aza manesika ahy. Le ty koa zany de aiza hoa zany no hatory fa ohatran'ny loza lah mandokandoka eo fotsiny fa tsy zany zao le olana a! Ka. Ka eo mihitsy no mampiasa ny saiko izao ko! Sa. Sa ahoana indray e? Tonga dia teneno fa maika. Noho ny fisakazantsika fahazaza ary lesy dia dia alefako matory etsy amin'ry trano fotsifotsy ry elah a! Ry trano ohatry ny fehy zaridaina midoroboka tsara mahafinaritra be ry ve? Fa misy trano ankoatran'io ve hitan'lah eo e? Anio alina ihany elah matory ao de vao maraina maizimaizina misoka miantso eo. Le sokatsika sy elah iny ihany lesy a! Tonga de fatan'lah iny a de hatrany tsika maka an'le fiara nafentsika teo a de mandeha hiakatra an'izany hariva izany tsika. Ay ay ay, ndraso aloha. Fa tranon'iza aloha zany io ametrahalana io e? Sao de mba tranona mpamosavy lesy io ry Sogaga a! Oh lembilo ty fa inona koa zao no mampipararetra an'lah tampoka eo? Aa Ary tsy. matory fotsiny atallah ao fa sao de hanao zavatra hafa a! Tsy mipetraka ao velively elah! Aa ka matahotra ange lty za e! An! Eh aza matahotra letsy a! Tsy misy mpamosavy lahy zany aty fa tranon'i Someva anabaviko io. Aa! Ie. Ary ohatran'ny mbola tsy hitako lesy zany anabavin'i lahy zany. Mandehana elah de ao mahita azy sy ny sariny fa mipetraka eo amin'ny peta-drindrina eo letsy ny sariny a! Oh lty e! Ahoana? Ohatran'ny tsy mety amiko lesy zany a! Ka raha ty ary tratran'le vadin'le ramatoa ao aho de ahoana an? Hitady vola ange lety ny andehanako aty fa tsy hamono tena e! Aa! Tena tsy raikitra zany ka! Ss! Kay ve elah ty lesy mba sarim-bavy ohatr'izany ihany koa! Nga moa elah nao inona azy e! Moa le vadiny koa nge letsy ka tsa ao tsony e! Humm! Humm! Eny indray ary ko! De zao ny ataon'lah a! Ehe! Avy hatrany ialahy dia mitsofoka fa efitra anankiray malalaka be no ao. Dia Someva matory eo amin'ilay fandriana voatokana etsy anjoron-trano avaratra etsy. Eny ary e, an! Dia hitan'lah Lembilo. Misy tsy izay mipetraka eo anjoron-trano atsimo eo a! Dia eo ialahy no midaboka mitsinaka tsara. Izany hoe raha ny fahazahoako azy izany dia izy avaratra dia izaho atsimo? Mazava ho azy, amin'ny vazaha hoe evida ho azy mazava man. Elah ty lesy tena eny e, tohizo ny teny lava Fa zao, mbola averiko ihany fa tena fady zao ataontsika sy elah zao a! Fa noho hoe elah tena namana be a de voatery aho hanaiky an'izao. Sao dia matsy ialahy manonofy miteniteny foana ny nanananao foana ao, ny anabaviko rery no ao. Dia efa miteny aho zay a! Tandremo ny lahy tsara fa tsy mifanaraka tsika raha manaonao foana any ialahy. Aza matahotra letsy elah fa azoko ny tianlah ambara, sady za koa nge letsy efa reraka be rahateo ka tsy handany fotoana amin'izany fa tonga dia hatory aho vao tonga ao e. De manafatrafatra ihany ary lembilo a! Zay zany fa rahampitso maraina, sady aho koa mbola hiresaka tsara amin'i baba avy aty momba le le mpanolotsaina an'lah zany. Hay, saika adinoko letsy a! Fa misy inona indray lty a? Ah, zaho a, ahodina an'ilay impito makany atsinanana amin'ny famohana an'le le vavahady vy io. Eny ary e! Soa ihany fa mba nahita trano isitrihana ihany aho ty a! Huh! Tsara ihany aloha ny manana namana tahaka an'ireny e! Na dia hoe medameda lahy tsisy ilaivana azy aza. Huh! Zany aloha eo ihany fa tena tsara kosa nama ny sarin'le someva mipetraka eo amin'ny rindrina io a! Tena kanto zany raha tovovavy. Fa mba lasa ihany hoa ny saiko hoe efa ora iray teo izay no nahatongavako tato nefa mbola tsy nahita an'i Soameva niteny mihitsy aho na dia ny kely aza. Miavonavona be re nefa mba tompon-trano ihany. Tsy, tsy azoko mihitsy koa izany ka. Sady amin'izay aho babangoana tanteraka ato amin'ilay trano. Tsy misy na dia latabatra na seza. Nefa ange dia tena tsara tarehy ery ny tompony e! Na ny fijery an'ilay trano aza tokony hoe ho tsara ihany koa raha misy fanaka. Aleo rangahy aloha hampiresaka amin'i Soameva aloha fa ohatran'ny varian'ny resaka eto fotsiny ah. Manahoana Soameva? Tsy manelingelina anao ve za raha mba hanatona anao eto fa tsy misy ilay mantsy le zavatra atoriko eto fa ohatran'ny matahotra aho sao dia lany moka ka sao dia mba misy ao? Ary toa tsy mamaly mihitsy ary ty e! Sa eny e, mety manaiky koa ngamba matoa tsy miteniko. Tsy zany re fa zao a, za sy Soagaga le anadahinao mpisakaiza fahazaza ihany re no niresaka teo dia izy nandefa aty a. Raha tsy mampaninona anao ihany koa moa dia mba azoko arahabaina tratry ny taona ve aloha ianao fa ny taona mantsy ohatran'ny vaovao tena efa tsika tsy mifampiarahaba akory ko. Ie, dia mino aloha fa mety mbola manaiky ihany ianao matoa tsy miteny e! Ary mety tena tia ahy izany ilay vehivavy ity fa aleo araraotiko. Toa ohatran'izay teneniko ekeny aby ko izy ary tsy miteniko. Ao re mba ataoko ba kely ny takolakao a! Ao mba ataoko intelo fotsiny raha tsy mampaninona. Ie, etsy akia ry Someva a! Faranana eto am-molotra. Ary tena miraikidraikitra be anie izany molotrao izany e! Oh ka fa haiko. Mety mihosotra menaka tarehy angamba ny tiana, mety menaka mahagaga mihitsy no natao tamin'izany fa ohatran'ny hafahafa be. Ie! Aleo ary aloha izao ny ataoko ry Someva a! Etsy ny tananao mba ho safosafoy kely ohatran'izao. Ary tsy mandà mihitsy anie izy izany e! Aleo rangahy araraotina ihany fa tsy miraharaha izay tenin'ilay soagaga any aho. Somary mikisakisaka kely dia miara-matory eto tsika. Sa ianao tsy tia anà? Ohatra e! Ary tena mamanala sady menjana be anie izany vatanao izany e! Nefa andro mafana be io! Aa! Tsy maninona akia izany fa aleo hafanaiko ndry a! Hasambarana tsy misy ohatran'ity indray mitoraka ity fa ny olona resahako tonga dia manaiky izay teneniko! Hisy levona eto androany alina. Za ialahy dia saika tsy hifoha tao mihitsy a! Ka tena mbola nahatsiro anie lesy le torimaso e! Elah ty oaz! Elah ty tena kamo lah toa le jamba manao ariary zato ambony fandriana fotsiny eo. Ka maninona e? Fa andao amizay lesy haka anle fiara de andeha hiakatra any Antananarivo fa loza lah fotsiny eto. Tam za mbola tany Amboka hono nentin'i mamanay farany tam matsiko. Hay! I baba ihany koa manaiky tsara ny Andehanako le le hiasa any amlah. Hay! Ie. De tsy ho ataon'ny olona any anaty gony ve lesy zany elah ty raha tonga any k'elah ra kay za mbola tany ambohoka ny tany farany? Any anaty gony ahoana koa letsy a! Sao de heverin'lah fa mpomby kisoa ary aho na vary akotry? Eny e, ko na zany aza iza no mahalala lty a! Ary mangina amizay lah fa efa tonga eto amin'ny fiara tsika e! Za lesy tena efa nitebiteby mafy ery hoe nanahoana ry zay ny fiarako. Kay lesy tena hitako amizay ny tsy mampandeha an'ity a! Tsy ampy solika kay ledala. Hay! Fa zay ary aloha letsy fa andeha haka tsodrano any amin'i babako amin'izay aloha aho de andeha zany tsika roalahy a! Fa haka tsodrano ahoana indray ilay e? Tssy! Lasa ihany lery marina. Aleo koa rangahy andeha ho any a! Fa tena lafatra aloha iny alina iny a! Sao meva le tovovavy nanome fahafinaretana ahy! Ze tsy nitambazana vola tahaka ny tovovavy retraretra any Antananarivo le ananina re fa nanaiky moramora! Tena tsy mila be fliriny tena hoe tena hoe fotoana fohy dia raikitra e! Rahoviana indray ary vao hisy alina mamy ohatran'iny e? Miala tsiny aminao kosa aloha ry Someva fa tsy maintsy nanao an'ireny fihetsika ireny aho fa tena nosintomin'ny filana diso tafahoatra moa ianao koa tena tsy aritrako mihitsy ah! Tsara iny ka tena tsara a! Ô le ty lembilo a! Fa inona ndray ty mampivanivany an'lah ty e? Oadray! Hay ve lah efa tonga ato e? Fa lasa makay akoho ary ny fisainan'le ty. Ny fahazongavako aza kay tsy henon'le ty akory. Ie, ka tsy maintsy alefa lavitra lesy ny fisainana mba ahitana ny sosony tsara. Elah koa mbola loza naka tso-drano tany amin'ny inona moa izy teo tsy haiko intsony dia farany ny olona lasa mieriry teto. Ka italahy tsy maintsy maka tso-drano amin'i babako aho letsy a! Sady nanao veloma farany an'i Someva anabaviko koa aho ko. Veloma farany? Fa veloma farany ahoana lty a? Nga ialahy mieritreritra ny tsy ho tavaverina aty tsony? Ie! Ah, veloma mandrakizay moa zany letsy a! Fa ahoana lty a? Ee! Telo volana nakatroko androany anie lesy zay nahafatesan'i Someva e! Aa! Ie! Izy irery ihany no mba tafita tamin'ny fianarana taminay mpiray tampo rehetra. Vokatra ny setroka azo avy amin'ny industrie tany andafy tany mantsy no nahavoa azy hoy ny ny mpitsabo e! Nanambady vazaha mantsy izy io. Na dia niezaka ihany aza le vazaha vadiny nikarakara azy tamin'ireo tsindrona fanafody isan-karazany mba hitazomana ny vatany tsy ho mora simba dia tsy maintsy hodorana ihany ny vatany afaka efatra andro eo ho eo noho ny fahasimban'ny taovam-pisefoany io ko. Maninona tsara hoe lty ry Sogaga a! Za letsy ry Lembilo a! Ze olona mahita azy ao amin'io fasana io mantsy dia mihevitra azy mbola velona avokoa vokatry ny fanafody nataon'le vazaha vadiny ko! De tsy misy fiovana firy ny vatany fa le taovam-pisefoana io zany no tena nahavoa azy e! Andre Kaiky ô! Dia Tena nampatorila niaraka tamin'ny faty aho zany a! Ko tsy misy trano ankoatran'io ary letsy ko! Fa na zany kosa aza lesy a! Tsy tokony nampiarahana natory tamin'ny faty kosa lesy a! Hitako mantsy sady miraikidraikitra be mangatsiaka be zany ny vatana. Poa! Poa! Eh! Sady amin'izay koa mbola hay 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 tsy tiako eritreretina intsony lesy a! Mbola misy fofona manimanitra manaraka an'izany ny vatako. Olembilo a! Raha azoko tsara zany de nitsindritsindrin'lah tao zany matoa tsapan'lah miraikidraikitra sy mangatsiaka ny vatany. Aa! Mba niarahaba azy fotsiny lesy a! De Teo no nahatsapako an'izany. Hitan'ny lakoma henoy aloha. Ny taona mantsy vaovao rahateo dia mba nanao bisous takolaka sy niarahaba azy aho dia. Aza mandainga lesy a! Inona fotsiny maha mailomailo sy maha kôdikôdy an'lah eo? Fantatro tsara anie ialahy sy ny tsy fanjarin'lah ry lembilo e! Tsaroako tsara elah sy velo be le tratrany va naninona moa tamin'iny le nanambady an'le kisoa an'i tompoko lahy manantany iny? Aa. Kisoa ve lesy de vadiny le ty? Marina eo lesy a! Sady hanazava kely aho e! Hitan'lah ihany na dia efa henoy aloha na dia efa volana avril aza ny volana aty dia mbola fotoana fifampiarahabana ka Ho diso kosa ve lesy ary raha mba niarahaba an'i Somieva anabaviny lahy nefa. Tsarovy tsara fa hisy loza hanjo an'lah anie lty raha tena nanao an'izany tokoa elah e! De de loza tahaka ny inona lty zany a? Ohatra hoe lasa folaka an-datony elah na koa hoe mitsipozipozy elah, mitsipozipozy elah sy zao harem-be an'lah zao. Ah! Tapi-dalaka le toy ny sokina nanani-bato aho raha sanatria ka tena mitombina tokoa izany voalazan'le Sôgaky izany. Tena tsy nampoiziko hoe faty kay ny niara-natory tamiko. Faty no nosafosafoiko eh! Faty no norokorohako nataoko tse! Andre gaigy ô! Tena mangoritsina be daholo ny vatako mandinika an'izany. Poa! Fa inona letia ty mampandorandora an'lah ty a! Eo de gina tsy mahateny. Zaho indray de mandorarola sahala an'ireny hoe olona mihinam-paraky ireny sa ve nihinam-paraky elah? Fa inona koa ary lesy ny nahazo an'lah de tao amin'ny fatin'i Soameva mihitsy ve lesy ihany nahapatorila ahy? Ary hitako moa ny tsy mba loa-bava mihitsy izy na dia ny kely kay olona efa maty e! Kay zany tsisy henony dolo zay zavatra noteneniko taminy. Aza mba zimbazimbalina otran'izany kely tompoko vavy someva anabaviko a! Sady za efa nilaza tamlah fa hoe fady hoa zao fa elah no tsy misy trano hivantanana de naleoko. De nalelah nampatoriana niaraka tamin'ny faty ah! Zay zany ny hitan'lah fa nety. Ka zara lah ary mba fatin'olona no nampatoriako niaraka tamlah taoko. Aa! Aleo le tsy ho azy zany fa tsy te hieritreritra an'izany fa aleo tsika mandeha amin'izay fa ho lany andro be resaka eto fotsiny ah. Mba ho ary ko. Ka tonga lesy tsika, io ny tranoko io. Oay! Tena amle lafatra kosa lesy zany trano be anlah zany ry lembilo a! Manoatra an'ireny tranona mpanjaka reny ko! Ehe, ka tranontsika sy elah letsy io manomboka izao a! Kay tokoa moa zany! Dia tsika sy elah irery no mipetraka ao. Dia tonga dia mandehana aloha ialahy mitsofoka fa za mihetraka ny fiara vetivety ao anaty garazy e! Tratrarina koa moa tsika sy ialahy amin'ny lehilahy tsy dia mahazaka fiara ela be dia sasatra ny mandoa eny an-dalana. Tsy vitan'izany fa dia miadana kely foana tsika fa lazain'lah fa rano izay goudron diavintsika dia tena mimenomenona tsisy farany ialahy e! Shh! Fa efa impiry lazaina amin'lah moa fa tamin'izaho mbola tany Amboka no nentin'ny mamanay taty farany. Dia maninona indray? Tamin'izany nge lesy no nitaingenako fiara farany e! Ary le arabe tena mitovy amin-drano mihitsy a! Nefa rehefa atonina toa tsy misy akory ny mahagaga akoho. Le ty koa lesy ohatran'ny olona mifoka volon-tongotra zany. Eny e! Ela be zany fa midira ialahy dia tandremo fa misy tota famandrihana voalavo ao a! Dia ao amin'ny lalantsara koa ialahy mailomailo ihany fa sao dia eo ialahy indray no voa eo. Ie. Ie, efa hahitan'lah mantsy fa tsy mifidy andro hangalarana mihitsy ry zalahy amin'izao fa na andro na alina dia asiany foana. Zay no mahatonga ahy mandrika an'i zalahy fa eny e, efa misy an'le tsipitsipika ireny napetrako teo. Dia tonga dia midira ialahy dia aza mitabataba fotsiny ao an-trano ao a! Manako be mantsy aho ka sao dia manaitra ny mpiray vodinrindrina. Eny ary e! Tena malalaka kosa kay ato amin'ity tranobe ity a! Kay! Maty aho mama fa voan'le tsipika niako be an-tongotrako. Aleo aloha esoriko amin'ny tananako ity ka. Kay! Loza marina fa voa koa ny tanako. Kay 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 kay. Tena maharary zany marina mafy. Kay! Hay loza koa zany fa kay moa tsy mahazo mitabataba rehefa ato. Hay! Ao indray izay marina. Loza fa voa koa ny tongotrako ilany. Kay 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 maty aho e! Maty aho e! Kay kay kay. Fa inona lty ty kikika mafy be ataon'lah ty a? Tafiditra ato an-trano nga ry Menabila sa i Tokanono no tafiditra ato toa mikikika tsisy fiafarany? Fa misy inona le ty a? Lanin'ny parasy ve lah sa inona ty mahazo an'lah ty e? Andraso aloha fa mbola misy ray e! Ay! Kay! Ay! Ay! Marina mafy lesy na ny marenina ara ve tsy ahe tsy tonga de ahena heno an'zany kikika an'lah zany? Fa inona no mahazo an'lah lty a? An? Ka le maly hariva letsy a! Hein? Nahavoa ny tongotra ako le tsipika namandrian'ny lavo lavo teo amin'ny lalantsara iny. Hein? De lah moa le niteny hoe aza mitabataba rehefa tafiditra ao an-trano. Nefa le izy tena naharary ahy mafy a de niaretako foana hatramin'ny alina tontolo ny tsy nikikika. Le ty e! De efa hatramin'ny omaly hariva izany ialahy no voan'io tsipìka io de androany maraina ialahy vao mivanavana milelalela be eo. Ko maharary le izy ko! Za hoa vao afaka mikikika afaka manoatra. Tena marina mafy letsy raha tsy hanapaka ny lalan-drako vao maraina ty ialahy. Fa miverena teo ialahy aloha dia mandehana aloha misaika fa efa misy akanjo nomaniko alina ao dia soloy ilay akanjon'lah ireny rehefa avy eo e. Eny ary ko! Dray leretsy! Fa tonga moa izany dia manomboka andro alina le miasa a! Ol ty e! Sao dia heverin'lah fa handehandeha ary no andehanan'lah aty fa tsy hiasa? Asako fa mety ho laza vadiko ihany angamba letsy pitsana zanak'i ketabozy rahavavin'i soary be nono lesy raha mandre aho hoe vao roa minitra nahatongavako aty arivo de efa nahita asa sahady ako ie. Atao lahy inona tsony lesy ze pitsapitsana any fa aty ialahy efa mahita ny tonga de ngôza be mihitsy ah. Za ve le ty? Eny e, fa sady mandeha antsika no atorotoroko alina daholo ny zavatra tokony atao atsy ny efitrano fidiovana e. Maninona tsara hoe le ty? Ehe, ato ialahy no misaika. Aa tena tsa mety amiko io, za any an-tanàna rano be midadasika vao mafaka ny tserikako koa aty aho forcella hisaika amin'ity efitrano kely ity sady tsy misy Dobo akory ve letsy? Le ty koa lesy tena tambany vohitra tsisy ilaivana azy mihitsy. Sao dia elah ndray lesy ny ahataraiky eo fa mahavita azy tsara lesy io a! Jereo fa alefako ty pompe ty. Hitan'lah zao? Tonga dia miboiboika ohatr'izao ny rano fa tsy mila an'izany rano midadasika be an'lah zany. Haa! Mba henjana ndray lesy zany. Fa taiza le ty ny zavatra nipotserin'lah teo a? Ty ry le poaka maso a! Hitan'lah io mivandravandra be io! Manahoana daholo tompoko ô! Oay le ty e! Fa iza lty ty tovovavy tsara bika sy tsara tarehy miloloha koveta feno lamba ty ry lembilo a! Kolo tompoko ny anarako. Zanak'i madame Raivo mpanasa lamba an'i ramose lembilo aho. Marary mantsy neny dia izaho no raha nanatitra an'ireto lamba ireto. Miala tsiny indrindra fa tonga dia niditra aho. Efa elaela ihany aho mantsy no nanao tao ivelany tao fa tsy nisy namaly mihitsy. Nefa mavesatra be ilay lamba nentiko ireto. Mbola misy tsy maina mantsy ireto fa tokony hatapy e. Varavarana koa moa tsy mihidy fa nisokatra mitanatana be. Moa nahare olona mifampiresaka koa aho dia tonga dia izao niditra izao. Hay moa! Ohatray, tsy izany fa tena reraka ny dia alina koa dia adinoko hatramin'ny nanidy ny trano e! Ary tsy misy tsininao re izany ah! Hay ve ianao ka zanak'i madame Raivo e! Za le monsieur Limbilo e! Le tompon'le lamba sasaina ireny dia izy kosa no Sogaga mpanolotsainako sady miasa ato amiko izy io e! Faly mahafantatra tompoko. Alao aho lesy lo hihidy amatrano ato fa to mety amiko ihany le misaika ato ko hehehe. Eny e, tonga de misaika tsara de koseho daholo ireny tseriko amin'ny tendalà ireny fa hono a, zanak'i madame Raivo fahafiry tokoa moa izany ry raha tsy mahadiso, Kolo moa izy teo? Ie, Kolo ny anarako ka. Zanany faravavy aho. Efa manambady daholo ny zokiko. Hay! Ary tena mba vorondolo nitera-boromanga koa anie ry madame Raivo izany e! Izy sady be nono, ngita volo, mainty be sahala amin'ireny charbon ireny an, nefa kolo zanany tena tsara tarehy, sady fotsifotsy kely ohatran'ireny vazaha ireny mihitsy. Tena hoe mifanohatra tanteraka mihitsy ny endrik'izy mianaka e! Ary toa nataon'ity rangahy ity tsara jery ambony ambany aho marina fa dia misy inona mihitsy ary amin'ny vatako ry lanitra ô! Dia tena lasa amborina ery izy ity. Sady raha mba izy izao manaiky an'izany fitsiritako izany dia mba ohatran'ilay niray alina iny indray ny tena fiainako. Mba olombelona nofo aman-drà indray no miaraka amiko dia mba mitetitety ny habakabaka izay roa. Mba tsy faty intsony ny miaraka amiko. Fa raha izao endriny izao aloha somary mihaingo kely fotsiny manao an'irony fitafiana manintona irony a! Ngambany dia tena tsy hitako intsony izay hilazana azy. Sexy kely moa? Ie, toa izay mihitsy ilay anarana ka. Io zao raha manao sexy kely fotsiny a, tonga dia mivoaka tsara ny maha cool azy, tena hoe mivoaka tsara ny endriny e! Saingy za koa moa tena matahotra mafy amin'le mikaoty vehivavy dia ohatran'ny tsy sahy indray aho ka! Zay mbola mahatonga anah tsy sahy mikaoty sipa mihitsy hatramin'izao. Marina raha tsy mila hanaikitra mihitsy ny mason'le rangahy ty. Ataony tsara jery hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia ko a! Azafady ramose, raha tsy mampaninona anao dia aleo angamba aloha hangata-dalana kely fa mbola andeha hanatra koa mantsy aho io avy eo ko. Oadray tokoa. Kay ianao dia nampiandrasako teto fotsiny. Andraso aloha e! Oadray, tena tsy misy majinika koa aza ato am-paosiko fa andraso aloha hijery any an'efitrano vetivety any ambadika vetivety akia za dia hanome vola anao vetivety. Ie, fa mandra-piveriko akia dia tonga dia mba ahazo ilay lamba, amin'izay mantsy mba mora maina izy ko. Zay fa lasa vetivety a! Vetivety fotsiny a! Eny ary tompoko ô! Mba hafa koa ity ramose Lembily ity ka! Olona manankarena be ohatran'izao, ny trano, fiara, ananany daholo, nefa raha araka ny filazan'i Neny dia tsy mbola manambady mihitsy hono izy ko! Efa na dia sipa aza hono mbola tsy nataony. Dia mba mitombina koa ve izany? Olona manam-bola be ohatran'ireny ve dia ho apetrapetraky ny tovovavin'ny arivo fotsiny amin'izao? Fa raha ny fandinihako azy teo aloha dia paozina lehilahy tia vehivavy ireny e! Fa menamenatra fotsiny izy sady tsy misy peratra koa ny tanany. Aa! Dia tsy haiko aloha fa za koa ity toa lasa miditra amin'ny fiainan'olona fotsiny. Aleo ahazona haingana ireto lamba ireto fa mainka handeha hianatra ako. Sady interro philosophie koa zay fa avy eo. Ie, ka aty ary ny volan-dry ry Kolo dia misaotra betsaka. Oay! Hay ramose efa tonga? Ie. Ianao nisaorana tompoko. Mandra-peo anah ry fa andeha aloha aho e. Ie, veloma akia. Lasa izy marina sady niritona sahala amin'ireny misy manenjika ireny. Ary nga lesy efa lasa sady le tovovavy tsara tarehy teo ry lembilo? Oadray! Fa iza ialahy le ty e? Za ihany letsy le naman'lah vao nanomboka omaly e! Hay tokoa moa! Elah koa nge le tsy ela loatra ny saika tao amin'ny douche tao dia saika tsy tadidiko intsony ny fisian'lah tato an-trano e! Sady Manendrika lahy kosa aloha le akanjo a! Ary atao amin'izay tsika mitsam mandeha hiasa fa Bandy hoa lay tsy ratsy fa ny andro maizina e! Ary andao amin'izay ary tsika andeha hikandra e! Ndao ary ko! Marina letsy fa saika tsa nahita masoko amin'ity solomaso mainty be anaovako ty. Ny ambony costard, ny ambany kosa pataloha miaraka amin'ny velondrirana. Ny kiraro moa dia mainty mangirana tsara. Ngamba lesy ve ze vehivavy mahita amzao tonga de manaiky fa tsa mila kôtina akory? Beau gosse letsy aty ka! Sa ahoana ny fahitan'lah ry lemily? Olo ty e, sao de heverin'lah fa gay na lesbienne ary aho no taratara amilay e hein! Fa raha ny fahazoako an'ny resak'ialahy a, zany hoe fontsika mbola tany ambanivohitra zany e! Eh eh! De matahotra vehivavy ihany koa ialahy io no mahatonga an'lah mbola tsy samy kôty sipa hatramin'izay ka hatramin'izao! Eny e! Hatramin'izay nipoiran'io vonga maso be an'ilay moa izany dia ohatry ny mbola tsy nahita vehivavy niaraka Lety tamin'ilay koa e! letsy. Ka hitan'lah reny vehivavy reny anie letsy ka hery mandany hery e! Fa ahoana? Efa miaraka amin'ny vehivavy iray elah a! Ehe. De hoe mieritrereto zay hoe misy hery sintominy zay any amin'lah. De zay no antony mahatonga ahy tsy ta hanambady tsy Inona mampiakanakana an'ilay e? Hanao vehivavy, ie. Sy, eny e, toa azo raisina ihany aloha izany fa tsy mitombina ity iziko. Fa ahoana tokoa aloha izany ny fahitan'lah an'ity asantsika ity nandritry ny izay telo andro nahatongavan'lah teto izay e? Tena misaotra an'lah lesy aloha fa tsapako fa Tena misonenika fahasambarana foana ny fiainako iray manontolo nandritra an'izay telo andro izay a! Zany a! Ny asa mandeha tsara. Ehe. Ny sakafo mafilotra lalandava. Dia? Indrindra moa fa ny fandriana. Ehe. Ny any an-tanàna mipetraka rehefa matory fa ny aty kosa dia. Mitsinemnemna amle kidoro éponge be iny ko. Eny e, tsara aloha izany rehefa afa-po elah amin'ny lafiny retraretra e. Fa zao tokoa lty a. Ie, ahoana ndray? Tadidin'lah moa elah le tamle vao tonga voaloha le elah le nateriko ny saika tao amin'ny douche iny e. Fa za angaha de very lafa tsy misy fitadidiana mihitsy. Tadidiko tsara iny fa maninona? Ka andraso ange e! Aiza ary izy teo? Ie, hitan'lah! Hitan'lah ity vovon-javatra amin'ny sachet kely ity? Aii. Hitan'lah ve ity e? Fa inona ity ito fa tazako potraka tao manko ito tamin'ny laly avy nisaika tao iny. Mety an'lah angamba izy ity a! Hay ve potraka tao ity e! Fahabesonana letsy ny anaran'ity a! Inona? Fahabesonana hoa! Fa lasa marenina koa ve ny lavatsofiny letia e? Ka atao lahy inona ary ity e? Habesonana anazy zany ny nitondrany lahy an'ity sa inona an? Na za koa aza mba gaga fa mety voafokako izy ity le tamle niala tany de nifangaro tamin'ny entanako tato. Ampiasan'i babako izy io rehefa hamositra omby na koa hoe hanao marika omby ry zareo. Ahitalahy ny fanaovana azy. Arotsaka ao anatin'le rano fisotron'omby iny letsy a! De avy eo miesona matory le omby a, de tsy mahare izay ambonin'ny tany intsony. Aa! Izany hoe mety azo atao amin'ny olona ihany koa izany izy ity e? Ohatran'ny mety amiko izy izany a! Hitan'lah, andramako ampisotroina an'ity aloha ilay tovovavy zanak'i madamo Raiviny rehefa ilay mandeha aty an-trano dia hitako eo ny fiasany. Le hoe kolikoly ve? Eeh, kolo mihitsy ilay anarany. Ay! Ka eto koa moa ialahy no nahita an'iny tamin'ilay avy nisaika tao amin'ny dosy e! Ie. Dia hitan'lah tsara izany ny endriny? Hitako hitako ihany le sipa kely mendrika ho vadiko iny ka! Tch! Ndana mandeha ery amin'ny sisiny ery fa tsy ataon'i Koly inona koa ze lahy io! Elah zao ve lesy dia mba tian'i Koly? Sady iny fitenin'lah raha medameda be ohatran'ireny sokatra mandeha ireny raha ohatry ny alaina sary an-tsaina. Ese e! Fa ny olona sondeda be sahala amin'lah zao indray nga no tiany? Mba ery elah f'elah ary friperie be. Ok lesy zay fa andao aloha hiasa. Fa nanomboka oviana tokoa moa izany ialahy ity no nifoka sigara e? Ka nahita an'ilay rangahy mifoka sigara izay aho omaly hariva dia mba nanandrana ny fokako. Ary ny ahy tonga dia enina ny iray nampiretiko dia ity ialahy raha hanandrana fa ameko maimaimpoana letsy a! Sh! Tain! Mbay tany lesy a! Tena ohatran'ny lany andro maneho ny vetsovetsom-pony eto fotsiny izay mijanona momba ny fitiavana akory fa aa aleo mihitsy rangahy asiana fifaninanana masina a! Efa fantatro mantsy fa le kisoa lahy be ty no hirongaronga eto be satria telo plat isaky ze mihinana fa ny ahy demi plat zay ila tsy ho laniko. Eny e! Fa zao lesy a! Andao asiana fifaninanana masina kely. De fifaninanana masina ohatran'ny ahoana letsy zany? Ka zao, atao zany ze fika rehetra azahoana an'i Koly e! De hitan'lah, azavaiko kely tsara izy fa mety tsy azon'lah angambany. Andeha hisakafo any amin'ny hotely tsika mitsam a! De ze mahalany vary voalohany no tompony. Azon'lah, ahoana raikitra? Ah, raikitra ary e! Ka zao ary aloha e! Aa. Mialohan'izay de ndao aloha tsika mitsam ary ho any amin'i Raleva. Raleva ia ndray letsy zany? Raleva sefom-pokontany letsy a! Andeha hamangy fahoriana ao aminazy aloha fa alakamisy ny andro e! Fa iza le tim maty ao? Efa tafahoatra mihitsy ange lesy ny ataon'le rangahy iny e! Isaky ny lakamisy zao dia milaza fa misy fianakaviany maty foana dia tsy maintsy vangiana foana, dia ohatr'izay ohatr'izay foana ny ataony iny, angalany onitra sy gidragidrainy sy alainy baraka eto an-tanàna ze tsy ze tsy tonga ao e! Ohatray! Ka mitsotra ao amin'ny lava-tranony mihitsy izany le faty? Ee, ka inona koa lesy ny faty io a! Le tamin'ny farany teo zao a, de lazain'ny fahavalon'i Diego maty fa hoe voan'ny sida hono de tsy maintsy vangiana hono lery, de rehefa tonga indray ny zoma de lazainy fa misy fianakaviana tera-bao indray de tsy maintsy vangiana, de ohatr'izany foana ny ataony e! Zany hoe rehefa alakamisy zany de misy hava-maty foana de. Rehefa zoma indray dia misy havan'ny tera-bao ka tsy maintsy vangiana foana foana. Dia tsy haiko mihitsy lesy fa andao aloha any e! Asa iza indray angamba izao no maty eo? Sady any koa tsika dia mifaninana misakafo rehefa avy eo e! Ndao ary ko! Ka ahoana? Hilavo lefona amiko ialahy zany fa na amin'izay kolo manomboka androany e! Hein? De atao ahoana moa zany letsy fa de arahabaina elah fa elah no mivoaka mpandresy. Efa mbô niezaka ihany aho teo ampamatrapatrarana sy nanesodesoka fa tsy lasa e. Ie. Le trondro laokantsika koa moa tena mafilitra aok'izany mihitsy ka de aleko aza de notaperiko ny ahy sady nilela-tanana koa. Elah moa lesy dia tena hoe lany andro teo am-pilelafana tanana. Eny e, na ho lelafiny hatramin'ny tongotra koa aza moa tsy haharesy anah rahoviana rahoviana zany elah e. Fa zao hoa letsy ry lembilo a! Ein. Mba hafahafa koa le ty le famangina fahoriana aty amin'lisany aty Antananarivo aty raha otr'ireny foana ka! Aha. Hay ave lesy ka na dite sy kafe aza tsy misy akory fa vokisana resaka be fotsiny ny mpamangy. Sady tsy misy endrika feno alahelo akory fa miboritritrika ohatran'ny be radio sy télé ireny. Aa re mihitsy ny fataon'i Raleva ka! Rahampitso indray tsika mitsam makany fa hanatitra ro-patsa ao aminazy hono. Dia inona amin'izay ilay soso-kevitra laraka ilay resatsika ankeo e? Satria manko hoe izay maharesy amintsika no mahazo ankoly. Aa. Dia ataon'izay resy ny fika rehetra azahoan'ny mpandresy azy e! Dia mba valio ary le resaka fa aza aloha zalahy milela-tanana fotsiny eo aloha e! Efa resiko aloha ialahy hatreto. Tsy hita lalan-zenatr'olona any aho aloha fa volantsika anie tsy miala amin'ity sakafo ity a! Ary le momba ny kolo indray dia aza mikoropaka ialahy fa azon'ny lahy iny. Sady tsaraiko intsony fa afo mandoro mahamay. Ka inona ary mba soso-kevitra omen'lah anah fa lozan'lah manao poésie eo fotsiny. Haingana ialahy! Tsotra fotsiny. Ehe. Misy mpitaiza olona zay any aminay any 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 aminay. Inona any aminay maninona tohizo e? Any aminay lesy a! Ehe. Lamikasy zay ny anarany. Ehe. Mino aho fa hainy tsara mampanaiky an'iny kolo iny. Ehe. Somary rabirabila amin'ny resaka vola fotsiny izy dia zay letsy a! Le ty lesy dia tena medameda tsisy ilaivana azy mihitsy. Ka hono hoa, Dia ahoana lty raha ho lasa mpamosavy amin'izany aho? Mitaingina kifafa sy hilalao faty ange lty no mety ho vokan'izany e! Hein? Dia le miaraka ma. Ah! Tsy tiako eritreretina! Sady za efa nampatorila niaraka tamin'ny faty, sao lesy dia mba hampanondrana indray ty ialahy ty ah! Fa enao ty ve matoky ahy sa tsy matoky ahy e? Tsoriko amlah fa sady manala lolo sy angatra no sady manenjika mpamosavy zany olona zany, manala problème, manala zaza, manala retraretra. Aah! Ie. Ka le anarany aza ange no ty otrany hoe hafahafa be zany e! Iza moa izy teo? Lamikasy hoa! Aah! Inona no rarahiko izay anarany any fa ny zavatra atao fotsiny aloha ny andeha himatimatesana e! Ohatran'ny hoe lakamisy izany aza ny fanononana azy ko! Hum! Anarana tsy dia fandre firy. Izany letsy no midika fa manana ny heriny manokana izy ah! Fa aleo amin'ny sabotsy ka selah miverina any dia ho hita eo izay hanaovana an'lah. Eny ary e! Tsy maninona izay fa mety tsara dia Mila hividianana anao tamin'inona indray angamba ny lahy ity mba tsy hanaonao foana eny amin'ny lalana eny fa dia tena nahandreraka ilay farany teo. Sh. Soa ihany retsy ndry fa mba tonga aloha ry koly a! Za eto efa tena sahirana be mihitsy manenjika an'ireto zaitran'olona ireto. Fa soa ihany aloha f'efa tsy maninona intsony koa e! Tsara aloha rehefa salama Neny e! Tsy nisy prof koa izay ankeo dia aleoko nody fa sady noana koa aho io an! Ooh! Zany ve retsy? Nefa aza ato tsy misy zavatra azo azon-dry hohanina akory ko! Izaho e, ndana aloha ndry mandeha maka lamba any amin'ny Monsieur Lembily fa tsy tratrako intsony ny maka an'iny any dia sady zarako ary ndry mba tonga aloha. Aa! Ny andry neny kosa rangahy ny olona efa reraka dia mbola irakirahana hiaka lamba ihany. Andana re mba mitsiriaka vetivety fotsiny ndry a! Sady lamba maina nefa tsy lamba mando no alain-dry any e! Ishi! Sady le patron anareo koa be jerijery be ery, mila hanaikitra mihitsy ny vonga masony, hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia dinihany daholo, ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Hehe, normal be zany satria ndry kosa ary olona mbola tsy ary hitany mihitsy ko, olona vaovao be no mitsofoka ao an-tranony, amin'ny fomba ahoana moa no ahafahany matoky sahady hoe olo-marina ndry sa olon-dratsy? Ko maninona zany raha neny mihitsy no makany e! Satria neny efa olona mba hitany ihany. Tsy efa hitan'ny masondry ve ireto zaitra be dia be ataoko ireto e! Mba andeha re anaka a! Ndana dia ity mba ataon-dry fiandry paosy any raha tena noana tokoa ndry. Neny koa izany. Eto aty indray ary e! Nareo dia mila vaniny foana ka! Dana re fa tsisy an'izany mila vaniny izany ao a! Aleo angamba ny eto ihany ramose Lembilo a! Araka ilay lazaiko taminao tetsy Ambavahady dia tsy haharitra ny diako fa ny raha neny haka lamba fotsiny aho ho sasana dia hiverina e! Eny e! Fa na izany aza aleo mba mandroso ato an-trano ihany e! Ao mahazoa toerana aloha izato izy fa haka ranom-boankazo kely sy mofo mba iarahantsika mihinana e! Tena hitako ohatran'ny noana be mantsy raha ny fahitako an-dry izao ko! Ramose Lembilo a! Aoka re fa za nge hoa haka lamba fotsiny dia hody e! Aa tsy misy misahirana izany ireo fa ndry koa izany e! Ianao kosa ve amin'izao ora izao no tonga aty amiko dia sanatria dia roasiko miverina fotsiny e! Eeh aza aza asiana fanahiana be izany e! Sady le ianao tonga taty farany iny nge dia nijerijereko fotsiny e! Aa zay aloha fa lasa vetivety aho ka! Vita matavy ity ny entana fa tonga tsy nantsoina ianao ry Koly a! Vao omaly mihitsy za sy le kisoa lahy no nifampiresaka ny hakanesana any amin'izany lamikasy lamikasy izany mba hampanekena anao ny ho eto anilako mandrakizay. Tsy mila mitotototo any alavitra be any intsony fa kay eto dia efa mahavita azy ko. Hum. Hay tokoa moa kay mbola ato am-paosiko ato le fanafody fampiesonana an'le nomen'le lahy iny e! Arotsako ao anatin'le zava-pisotro ny ty. Raha ny fahazahoako azy mantsy dia zavatra fisotron'ny omby itony fa tsy fanao amin'ny olona. Izay no tenenin'lery. Eny e! Fa amin'ity indray mitoraka ity aloha tonga dia ataoko amin'ny ranom-boankazo an-kolo ity. Miala tsiny aloha ry kolo fa tsy maintsy manao an'izao aminao aho fa mafy loatra ity mataho-bavy ity a! Mba andro inona re ity androany ity e? Soa gaga izay anie aho mbola nampiasana. Ie, tsy ahatokana andeha hody eo mihitsy iny fa tsy maintsy alana amin'ny fiara. Noho izany dia milamina tsara aloha izaho sy Kolo izany ato an-trano satria tsisy mpanelingelina e! Ary aleo aloha akatona avokoa ny varavarana rehetrarehetra fa hisy zavatra eto. Tena milamina sy mahafinaritra ato an-tokantranon'i Ramose Lembilo ato a! Fa saingy fotsiny hoe mangina be. Manoatra an'ireny trano misy vehivavy ireny. Fa aiza ihany ary izy teo e? Za nefa efa nilaza taminy fa hoe haka lamba fotsiny ny alehako aty dia mbola misisika ihany izy hoe haka ranom-boankazo. Oay! Reto ampitoloha hoentinao ry ramose Lembilo e! Fa angaha misy vahiny ho avy ato aminareo fa toa naovanao sakafo be ohatr'izao? Aiza koa dia hoe any Pitoloha ry Kioly a! Zao vahiny manan-kaja mamangy anazy zao ve dia tsy mba ataoko izay mahamety azy e! Ary ao mandraisa dia minana fa aza saro-kenatra ohatran'io e! Tena hihinana tokoa ange za ramose e! Ehe, ohatray, minana ho'aho fa Tsy ikaroa nge no nanaovana an'io fa tsy hoe inona akory e! Ao mihinana akia fa aza mihafahafa! Fa tsy esorin-dramose amin'ny karaman'i Neny ve nefa aloha ity zavatra ity? Aa ndry koa izany! Tsy miala amin'ny karaman'ny mamanao izany io fa aza manahy re a! Aleo angamba ramose ampahany amin'ireto mofomamy ireto fotsiny no entiko a! Tsy angoa kely moa izany! Hiaka an'ilay lamba izay fotsiny anie hoa dia hiverina aho mantsy hanao teo e! Aa aza mitsaingotsaingoka fotsiny izany ry Kolo fa tonga dia mihinana mihitsy a! Sady le lamba anie ramose toa tsy noentinao akory fa reto ampitoloha reto indray no entinao avy any e! Eny e! Ao fa hoentiko eo foana re avy eo a! Fa ianao kosa ve rehefa tonga aty dia ho jerijerena fotsiny fa tsy maintsy mba ataoko anie izay mahafa-po anao e! Ka efa vita ary izao ny adidin-dramose fa tsy jerena fotsiny aho e! Efa notoloranao mofomamy sy ranom-boankazo aho. Ehe, nefa ilay ranom-boankazo ary toa tsy sotroin'i Koly akory. Ee, aleo ary fa hisoto amin'ireto ranom-boankazo ireto za raha izay no mampalahelo anao e. Ehe, mba zay ahay. Ora vitsy sisa ny andrasana dia handohalika eto anilako ianao ry Koly a. Ary aleo amin'ity vera kely ity aho no hisotro fa sao dia lazain-dramose fa tendan-kanina eto. Aa, loza marina fa mahery vintana be kala ty. Tena tsy le vera nasiako an'le fanafody nampiesonana no noraisiny fa le vera kely hum tena le vera misy ranom-boankazo sotroiko indray ty no taraiky. Zay! Hitanao fa tsy nihafahafa mihitsy aho fa nosotroiko tsara le ranom-boankazo nomenao teo. Ary ty vera ty nga tsy sotroinao e, ty anankiray ty? Dia amin'izay ve aho ataon-dramose hoe tendan-kanina? Aa! Tena mahery andro be koa rangaha ty a! Tena aleo rangaha tonga dia atao an-keriny any fa mandany fotoana fotsiny a! Ss! Avy eo terena misotro an'io ranom-boankazo io. Ramose Lembilo! Fa to, to, ah inona ity ataonao e? Andriakaiky ô! Tsia! Aza manantona ahy ianao ramose a! Aza be tena be ohatran'izao ary ramose a! Vonjeo! Vonjeo e! Fa mba aiza ihany ary kola e? Efa ela ange izay nialany tato an-trano izay e! Na dia lamba roa koveta ary ve nalaina dia hatramin'izao mbola tsy tonga foana. Tena mandreraka izany raha zaza. Hitany tsara izao fa hoe maro ny zaitra ataoko ato dia mbola ilaoza milentika any tsotra izao ihany. Hum, manahirana mihitsy ny mitaiza zazavavy ka. Rehefa irahana dia mivindavinda sahala amin'ireny inona ireny. Tsy mahalala ny fahasaranan'ny tena mihitsy. Inona moa izany fa raikala kely iny ny tavandraina dia ny bozaka isana. Aleo andrahoina ny sakafo fa atoandro eto ihany ny andro. Fa mahazo amiko tsara kosa aloha iny rehefa tonga eo a! Aleo ahetrako tsara eto amin'ny varavarana vao hiditra eto mihitsy ity taoko favy ity. Fa Darofako an'ity iny rafa miditra eo. Tafahoatra loatra izao ataony izao. Tena nelah tsy vanona, tsy fanao ianao mihitsy. Dia sahanao ve ny nanolana ahy ohatran'ireny? Saingy fantatrao mantsy aho fa tsy hahatohatra ny herinao dia nanamparanao ny hadalanao a! Tsy vanona ianao e! Moramora aloha ndry e! Aza mitomany salan'io fa tsy tsy misy olona mandre izany ange ndry e! Tsy raharahako izany le tsy vanona ity a! Andray kosa e! Aza atao le tsy vanona izany kosa moa za e! Nandeha mpanasa lambanao ary ve ny reniko dia viraviranao ohatran'ireny a! Tena tsy ataoko vita mora izao a! Izay manenjika an'io sa mbola enjehan'ny mahery e! Aza dia misafoaka ohatr'izao re akia a! Sady tsy misy miviraviraiko izany nge teo e! Ndry fotsiny ange no tiako halaina vady dia izay ny anton'ireny e! Ary izao harem-beko izao a! Foko omena an-dry daholo ireo na an-tsaha na an-tanety na anaty rano na aiza na aiza na eny amin'ny habakabaka ary mbola misy anao omeko an-dry. Aza manantena hery fa ny lahatra tsy azo rombahana rangahy ty a! Tsy misy rarahiko an'izay kopaka am-bavanao eo. Miomàna fa miandry anao ny varavaran'ny fondro satria tsy ataoko vita mora ny fahalalana nataonao ahy teo e. Aa, Tena rangahy tsy miadana fanina ange ndry raha mihitsy. manaiky anah ho vadiko e. Eny e, mbola tsy vadiko moa izany fa miadana ndry raha manaiky anah ho vadiko e. Sady andraso ary aloha haka ilay lamba amin'izay aho e. Andraso aleoko vetivety. Lasa ihany izy marina. Eh Serikoly eh! Azoko ihany izay nilaina taminao na dia tsy nisotro an'ilay ranom-boankazo nampatory aza ianao. Mahafinaritra mihitsy hoa ity fiainana ity e! Fa ny mampiasa saina teo fotsiny izao dia hoe hitory hono an! Za mantsy tena matahotra fadiranovana an'izany fitsarana sy mpitandro ny filaminana izany mihitsy. Nefa inona moa mampiasa saina amin'izany e? Fa ny alika jamban'ny taolana, ny olombelona jamban'ny vola. Aleo rangahy aloha haka an'i Soagaga fa miherikerika fotsiny any am-piasana any izay lery a! Sady olona tsy mahatokana inona any andeha hody aza. Tena zaza manala baraka mihitsy! Tsy mahalala menatr'olona! Inona izao zato paozinao zato ka! Zao zany ny paozinao nentinao namakivaky ny lalana nody? Dia tsy mba menatr'olona mihitsy ve ianao ry kola amin'izato paozinao miboridana be zao a! Niala teto anie ianao nanao akanjo madio tsara e! Zao ianao ity jereo mipalapala sahala amin'ireny adala ireny! Dia aiza koa izao ilay lamba nasaiko nalainao ka? Neny a! Potika ny amiko e! Fa inona koa ity ranomaso manetsi-keloka ity ry kala? Dia mbola nilaozan-dry taiza moa izany indry io izao vao niditra ny trano e? Efa fantatry ndry tsara anie hoa fa tsy salama aho ka tokony tsy hivizaviza hahandro sakafo e! Na koa hoe hanao raharaha betsaka intsony. Izao anefa dia voatery nataoko izany satria ndry tsy hita izay nalehan-driko. Dia taiza hoa ndry io izao? Dia aiza koa ny akanjon-dry? Valio ary etsy ity fa tsy laozan-dry mifokofoko mitomany eo fotsiny a! Raha zany hatezerako zany aloha no ampariko amin-dry eto a, dia asa fotsiny ngamba. Naolan'le ramose ramose le mbilin-dozanareo iny nge za ry neny e! Ahoana? Lalina izany retsy. Tsy nampoiziko ho patrolem-bilo nanao habibiana tsy roa aman-tany amin-dry. Dia ahoana izany ny atao e? Tsika sy ndry koa anie atody miady amam-bato izao e! Fantatry ndry tsara fa olona manan-katao be iny. Dia ahoana amin'ny ahoana e? Fa ry neny koa ve izany hilavo lefona sahady? Fa angaha izany dia tsy hihinana mihitsy ny vavanareo raha tsy miasa ao nareo? Mila mitory tsika ry neny a! Ka araka izay efa noteneniko an-dry izay hoa atody miady amam-bato tsika. Za ya letsy de saika natory tany am birao tany mihitsy fa miandry an'izay fahatongavan'i Letty. Ah ka za nge lesy mbola nigoka fahasambarana tsy roa aman-tany e! Hasambarana tsy roa aman-tany? Ahaa! Ary maninn no mikorotana sy mihidy aby ny efitrano reto e? Sa tô zavatra am-behivavy reto potraka eto reto zany sa fa fa nisy inona lesy a? Fanamiam-behivavy mihitsy ireo ka! Tena hoe hasambarana tsy roa aman-tany letsy ry leso gaga a! Zany hoe ahoana? Zany hoe tratrako lesy ny tanjoko a! Naolako teo fa mitady ho be loha loatra lesy ohatran'ny. Nataon'lah ohatran'ny inona lesy? Loza fa saika tafiteny tamin'le biriky lahy ty aho hoe ohatran'ny nataoko tamin'i Soameva tany ambanivohitra. Aa! Nataoko fa hiverina hoa izy haka an'ireto fanamiana ireto e! Zay no saika teneniko teo. Kay ve! Ehe. Ze ataon'lah eo fa aleo aloha za andeha hisotra an'ireto ambina ranom-boankazo sy mofo mamy tsy lany lisan'ireto fa noana be aho letsy zany a! Eh! Tena lefitra lesy iny tontolo androko androany iny a! Eny e, sady mihinana ihany aloha lahy e! Lazaiko amin'lah fa foko an'iny tovovavy iny daholo aloha ity ny fananako retraretra a! Raha lehilahy izao ny zanakay a, dia Colin Colin ny anarany, azon'lah? Dia raha vehivavy dia Colline Colline e! Ary raha kambana kosa dia le Lembinina sy Lebona hay Colline sy Colonne mantsy tsy haiko intsony e! Fa izany hoe mbola any afara any moa izany e! Ary kay le zalahy ty resy tory teto sahady ndray sh! Le so gaga ty de tena olona be torimaso za miteny rereto ah kay le dala efa resy tory sh! Humm zao no manaporofo fa tena mampesona mampatory tokoa le fanafody fanafody tany amle dala ihany kay ary zay vao tonga saina fa tena le vera nisy anle fanafody nisy anle mampesona no nisotroin'le dala teo. Sady mety noana avy any am-piasana koa angamba ilay tsy misy saina ity dia nanao rapadango an'ilay mofomamy sy ilay ranom-boankazo teo. Nefa ange dia tena tsy voasotrony hatramin'ny farany akory ilay ranom-boankazo nefa dia resy tory tsy mahare izay ambonin'ny tany ilay ity e! Hein! Aleo aloha atoro eo koa aloha fa za ampiritra any fa ohatra mikorontana be koa izy izany ka! Aleo aloha taterina any an-dakozia daholo ireto zavatra efa vita ireto fa manelingelina eto fotsiny ka. Aa vita loza iny raharaha iny fa aleo aloha mba hanararaotra hiala voly kely hanao FB fa sady efa elaela koa zay za tsy ni-connecte tato a! Mino kosa aho fa tsy dia be olona ato androany ka! Oh, oadray! Ary inona koa ity sarim-behivavy miboridana be amin'ny Facebook ity e? Hein? Aleo hoe vakiana tsara ilay publication sao dia mba sao dia mba photoshop fotsiny kosa ary ity e! Ndraso e! Humm, tena izy mihitsy ity ka! Ndraso hoe vakiana. Humm. Tovovavy iray mpianatra eny amin'ny lycée lehibe iray eto Antananarivo no miboridana ankalamanjana noho ny antony tsy fantatra. Ohatry Zao kosa le tsy mety e! Sarin'olona miboridana ve dia ho aparitaka ato amin'ny Facebook ohatran'izao e? Sady humm compte fake koa izany manaparitaka azy izany a! Zay sady ary fa misy mandondona. Resaka asa ndray izao izay. Za anefa mba nanantena hoe mba tsy be olona androany dia mba hiala voly kely. Sady ohatran'ny mandondona foana koa izy izany ka. Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Miarahaba anao Andriamatoa Kaomisera. Ie, miarahaba anareo dia ao e, mazahoa toerana. Ka inona ary no atondrianareo e? Ary. Ary toa taitra be ianao Andriamatoa Kaomisera mibanjina ahy? Ka tsy sarinao ve ity ry mademoiselle a? Aiza hoe tompoko? Andraso, io! Io miboridana be io! Andriakaky o! Andray ry neny e! Jereo! Efa miparitaka ato amin'ny Facebook sahady ny sariko ilay omaly! Ao iretsy! Mampabaraka! Io tokoa eo! Ka momba an'io mihitsy anie Andriamatoa Kaomisera izao no anton-dianay aty aminao aty e! Ô ry Mademoiselle a! Aty amin'ny commissariat de police no misy anao izao fa tsy any amin'ny morgue sy hoe any amin'ny fandevenana akory ka aza migogogo mitomany ohatran'izao ianao ka! Ary ianao koa ry madama a! Mba tapelo lamba aloha reto sakafon-jazanao reto fa toa ohatran'ny tena aderaderanao ohatran'ireny zazakely vao amboarina ireny mihitsy izy ity ko! Ka ilay latabatrareo ange kely e! Nefa ilay sakafon-janako miziniziny be dia tsy maintsy miroraka eo fotsiny ny loko eo ambony latabatrao eo. Zanako faravavy re izy io a! Ay! Ka amin'ny maha fon-dreny ahy no hanazavako ny zava-nitranga aminao. Ay, ho eto ary ny fanazavanao e! Euh, araka ilay noteneniko anao tery am-piandohana dia aty amin'ny commissariat no misy anareo mianaka zao, noho izany an, dia ny lalàna ihany no afaka mampandraingiraingy azy na tsia. Fa na izany aza voaraiko daholo aloha izay fitarainana napetrakareo izay e, fa amin'ny maha ray aman-drenin'ny tenako an, Dia mitodika aminao aho ry tovovavy. Eny tompoko. Amin'izao andro iainantsika izao dia raha mahalala ny firoborobon'ireto réseaux sociaux ireto an, mal nécessaire izy io ka anjaran'ny tsirairay no mandanjalanja ny fampiasana azy. Nareo tanora anefa no tena lasibatra amin'ny fampiasana azy io satria ny tovolahy rehefa mahita ny vidéo ataon'ny any ivelany dia mangala-tahaka be ka aborotsaka hikorotsaka ny tany ny pataloha izay anaovany. Ny tovovavy kosa indray dia fohy kely ila tsy hahasarona ny fitombenany intsony ny zipo anaovany eny an-dalana eny ka tsy mahagaga raha ohatra ka misy ny fanolanana etsy sy eroa e! Eny e! Tsy laviko anie izany Andriamatoa Kaomisera fa za kosa tsy mba karazana manao fitafiana manintona ny maso reniko fa ilay patron an-dry Neny mihitsy no misy rivotra. Mba ataovy mihitsy re tompoko izay mety amin'ity raharaha ity a! Potika ny hoavin-janako. Manahy aho mantsy fa sao dia hoe tsipazan'ny vola fotsiny eo nareo dia hilamina ho azy ity raharaha ity. Satria manan-katao izy sady patron-ko moa. Hum, zay ange le mahavoa anareo ry madama e. Nga ve heverinareo fa hoe tsy ampy ahy ny karamako isam-bolana no hiaina ao anatin'izany kolikoly izany aho aminareo an? Azafady indrindra Andriamatoa Kaomisera fa ny hamisavisana ny ratsy anie hiavian'ny soa e! Hum. Tiako ny mampahafantatra anareo fa kaomisera tratreva izao manoloana anareo izao. Hitako ny ohatry ny mitratrevatreva zany ny fomba firesak'ity kaomisera ity kay tratreva ny anarany. Ny ahy rehefa marina dia marina hatrany. Sady 20 taona izay no nanaovako an'ity asa ity a! Fa mbola tsy nanao kolikoly izany mihitsy aho teto amin'ity poste nisy ahy ity. Ka zao no izy a! Omenao ahy ny renseignement an'le patron le hoe nolazainao sy nampangainao fa nanolana an'ity zanakao ity zany madama a! Eny tompoko. De tsara raha manana porofo mazava ihany koa nareo ankoatra an'le sary miboridana io. Zany hoe tokony haka taratasy avy any am-pitsabo ve zany zay tompoko? Efa nolazaiko anao tery am-piandohana fa aty amin'ny commissariat de police nareo izao. Noho izany dia za no manontany fa tsy nareo indray no mametraka fanontaniana amiko. Ze fanarahanareo sy ny mpitsabo any fa tsy asako kosa aloha izany e. Ohatran'ny mba hafahafa koa ity commissaire ity izany ka. Ny olona mba manontany dia izy miakatrakatra ohatran'ireny inona ireny. Mazava aminareo ve zany ry mademoiselle fa toatran'ny hoe za ndray no ohatry ny hanaovanao tsara jery eto a! Azafady sy ialana tsiny re Andriamatoa Kaomisera a! Amin'ny maha zaza azy no anontaniany fa tsy mahalala re izy tompoko ô! Mety niady tamin'ny vadiny tany koa angamba ity kaomisera ity fa mora misafoapoaka. Aa! Ka omen-dalana amin'izay ary nareo fa voaray daholo ireto renseignement omenareo ireto e! Dia aza mamono telephone mihitsy fa Ampanantsoina ihany nareo amin'ny fotoana ilaina azy. Eny ary tompoko. Andao ary e! Tena loza lesy ny voalazan'ity taratasy ity ry Soagaga fa ampanantsoina any amin'ny polisy nge hono lesy za rahampitso amin'ny valo ora maraina e! Ese e! Ka raha zany de tokony dieny zao elah de efa tokony mitady mpanaty-bary ankoatrako ko! Tena mety tsy vitako le hoe sady miasa no hanaty-bary ho an'lah! Eny e! Fa mino aho fa le raharaha fanolanana nataoko tamin'i Kolo iny ngamba le ty niantsoana anah any e! Zany ve letsy? Ka mety mbola manana safidy anie elah zany na ho any Tsefa na ho any Antanimora e! Eny e! Raha zany zavatra tenenina zany nge lesy hoe Tsefa na Antanimora mety tsy dia hampaninona loatra fa raha sanatria lesy ka hatahotra an'i Dawil ange lty zany zay no tena atahorako e! Eny e! Fa tsy hanome olana amiko koa lesy ny namanako an'lah fa mba mila mifanampy amiko a! Vahaolana no iandrasako amlah fa tsy loza lah manakivy anay eto fotsiny. Zao a! Aha. Ampiako elah raha zay fotsiny fa mba ampio aloha reto mofo gasy reto fa efa hisasaka sady anie izy reto zany e! Or le kiary lah ty a! Mofo gasy ohatry ny pneu-na camion mihitsy ngamba vao mahavoky an'lah ty ka! Mofo gasy efa zato isa ve lesy no novidiana ho an'lah de mbola tsy mahavoky an'lah ihany an! Tsy izany le ty zao mampiasa lohako a! Inona ny zavatra tokony hataontsika fa tena mampitebiteby ahy mihitsy izao zavatra mahazo anah izao. Ny elah mbola resaka sakafo ihany. Mafy ange ity izany hoe hovosirina izany e! Eny e, raha sanatria ka hoe izany tokoa ny zavatra mety hiseho. Ary tena matahotra fadiranovana mihitsy anie elah zany e! Ah ka sarotra kosa anie letsy izany e! Aza manahy ianao patrolembily fa anio dia anio ihany tsika dia ho any amin'ingahy Lamikasy a! Aha. Le mpitsabo any an-tanàna. Mino aho fa voavaha any ny olan'lah. Fa tena azon'lah antoka tsara fa tena mahavaha olana zany a! Dray! I Tavilahy ry lesy olona mainty be sahala amin'ireny saribao ireny, tena vitany tsara mahafinaritra sy fotsifotsy sahala amin'ny ronono fa omena vola misimisy fotsiny izy letsy a! Tena andao lesy atao fa tsy olana mihitsy zany na ohatrinona na ohatrinona. De zay zay no atondianay aty aminao tompoko ry ingahy Lamikasy a! Ee, ka zany hoe mila porofo zany nareo fa tsy nanao an'le fanolanana? Ka zay indrindra tompoko ô, zay no tena ilainay zay. Humm, ndraso ary fa ho karakaraiko nareo mirahalahy e! Hiantso ny masina aloha. Ny masina ozy. Humm. Olo ty ry sao gaga. Tendrombohitra 12. Ary tô reggae nge lesy zany gadon-kira mandeha alefan'i Likaky ty zany e. Tena ho an'i Lova Bob Marley zany mandeha zany fa inona moa ny ifandraisany amin'izany? Ssy! Mangina sy mamintsaha fotsiny aloha ialahy hoa. Eny ary ry anakisany a! Eh! Ka araka ny voalazan'i Masina tamiko teo dia vitan-jareo an ny mamaha ny olanareo. Ah zany e! Ee! Ka ahoana hozy izy Radada? Inona no tokony ataoko? Somary lafolafo ihany ny sandan'ity zavatra ataonareo ity a! Aa! Tonga dia lazao ry ry kiaky fa hifaiko dol na ohatrinona na ohatrinona a! Efa miomana amin'izany koa aho. Zany mihitsy ingahy Lamikasy a! Manam-bola be anie io patrole. Lembily fotsiny dia efa ampy ka. Kay moa. Eka zao ary e! Aha. Henoy tsara ah! Reto zany ah no takalony. Aha. Simenitra folo kitapo zany hoe soma zany. Aha. Fanitso ah 12 amle matevina tsara. Vary fotsy ah roa gony. Siramamy sy kafe efatra gony avy. Ha, saika adino! Akoho manatody lava miisa 30 isa ary mofo dipaina roa sobika dia menaka telo barika. Eh, zay! Azafady aloha ray aman-dreny manapaka ny resakao a! Fa ahoana e? Atao inona daholo moa izany zavatra rehetra izany e? Misy ifandraisany amin'ny olako ve izany? Zany ve ozy ianao no tena mahavaha ny olako? Moramora Tena tsy mazava amiko mihitsy zao a! Moramora ianao ry lekely fa ilain'i Masina hanitarana an'izao tranony izao daholo izany hein! Ary io balitanao tsy manaiky mipetraka io a! Amin'izay fotoana izay Tonga te hanjavona ohatran'ny tsy nisy teo io ka. Mora aminao ny hitsipaka ny tondro molotra izay mahazo anao ka. Reo rehetra voalazako reo a no mba tambiny ilain'i Masina aminao ka ahoana? Fa hono hoa ry kaky a! Ndraso vetivety lesy aloha. Eh, ndraso, ty, misotro amin'ity rano kely ity ianao dia rahampitso ianao miverina aty Manatitra an'ireo zavatra rehetra nolazaiko ireo sady maka mifanefitra an'ilay izy dia voavaha ny olanao izany hoe miverina indray izy izany ho tazana. Ahoana tsara? Vita lamikasy daholo letsy izany a! Eny ary e! Zay! Ao fa dia misaotra anao mialoha re ry ray aman-dreny a! Aleo fa tongako aty daholo ireo rahampitso dia ny rahampitso ihany. Zay! Tongako aty ny zavatra ilain'i Masina fa miverina aty aho rehefa avy any amin'ny polisy rahampitso e! Mamerina an'ilay zavatra moa izany e! Eh, zay ary! Marina mafy raha tsy tena mangovitra sy mipararetra mihitsy any anatiko any izany a! An ka inona no tediavinao ary e? Ie, tsy za mantsy fa nahazo an'ity taratasy fiantsoana ity aho dia nanohana ny antsonareo izao Rasefo a! Tsy hisy Rasefo Rasefonao izany eto fa kaomisera Tratreva izao manoloana anao izao, mazava? Ary ohatra ity ve ilay taratasy? Jereko ilay taratasy fiantsoana anao ity. Ity tompoko. Hum, lasa hoe. Humm Bon, enao zany le rangahy voalaza fa nanolana an'ity tovovavy amin'ny sary anaty facebook ity an? Tsy. Tsy inona e! Arak'izao fahitako anao amin'ny endrika ivelanao izao ramose a, dia olona mba manana ny maha izy azy ihany ianao, nefa dia sahanao ny manao habibiana maimaimpoana manimba zanak'olona ohatran'izany an! Ary tsy vitan'izany fa mbola nalainao baraka koa le zanak'olona satria sariny niboridana no naparitakao tany amin'ny facebook sy tamin'ny alalan'ny compte fako. Fa nga ianao na dia mpampiasa an'ireny aza rangahy ty dia hananjo hanaonao foana amin'ny zanany ohatran'ireny an? Manontany anao anie aho e! Tsy mahateny ianao an? Aa! Azafady kaomisera fa nga nisy olon-tsy vanona nanaparitaka ny sariny tany an? Za rangahy ty no manontany fa tsy ianao mihitsy a! Tantarao amiko amin'ny antsipiriany ny nanaovanao an'ilay zanak'olona mba hampamaivana ny sazy mety hahanjo anao. Inona loatra ny antony nanaovanao an'izany e? Kaomisera a! Tonga dia teneno. Eny e! Raha izao fahitanao an'azy izao kosa ve dia hahavita hanolana tovovavy sy hanehoseho ny sariny any amin'ny tambajotra serasera izany e? Le rangahy ty. Za anie mba miantra sy manome fanampiana ny reniny ihany e! Sao laka mba hiendrikendrika fotsiny izao naovana an'azy izao fa tsy marina izany e! Inona tsara? Tsy marina izany kaomisera a! Za kaomisera manadihady anao indray izany no lazainao fa manendrikendrika anao? Andraso aloha e, andraso hampanatsoko mihitsy ny ramatoa reniny sy le zanany. Aleo dia hifanatrehina eto mihitsy ity raharaha ity. Brigadier e! Mba ampanatsoa kely aty nge azafady ilay ramatoa sy ilay zanany vavy eo ivelany ao e! Antony roa no hiampangana anao ramose. Ny voalohany a, dia ianao izay voalaza fa nanolana maimaim-poana an'ilay tovovavy ary ny faharoa kosa dia io compte fako nanaparitahanao an'ny sary niboridana io. Azo antoka mantsy fa ianao ihany no nanaparitaka azy io. Ka mba hanafaingana ny raharaha sy hampamora an'ity raharaha ity dia Izay zava-misy marina lazaina. Ary tsy nareo irery akory ny olona ho raisiko eto a, ka hifandrebireby am-pitoerana eto fotsiny tsika. Mazava aminao ve izany e? Andraso fa sady efa reto miditra eto koa izy mianaka e. Aa ka mandrosoa nareo dia mandrosoa nareo mianaka. Mahazoa toerana. Aa inona avy koa moa le nataony anao ry tovovavy dia aza misy afenina mihitsy a. Lamba tompoko no saika alaiko any amin'ny ramose Lembilo io. I, iza hoy ny anaranao ramose e? Lembilo ny anarako Andriamatoa Kaomisera. Humm, toa anarana ohatran'ny mbola tsy fahenoko matetika izany sady ohatry ny hafahafa izy teo a! Ein, dia tohizo ny fanazavanao ratovovavy a, tohizo. Kanjo nitondrany am-pitoloha avy any aho dia nararaotiny tao. Za aloha kaomisera dia manameloka tanteraka an'izao habibiana anaovana an-janako izao a! Na tsy hiasa amin'io patro intsony aza aho. Humm. Mazava izay ry izy mianaka a. Ka inona ary ny porofo hoentin-drangahy fa hanamarinan-tenan-drangahy izany fa hoe tsy meloka rangahy? Eny ary e. Ekeko tokoa fa hoe tao amiko tompoko kolo eny naka lamba ho sasana tamin'io fotoana io. Ein, dia naninona? Fa tsy nanolana azy velively aho kaomisera. Ee, zavatra mbola tsy fataoko mihitsy izany. Mandraky ny efa aty amin'ny birao mpitandro filaminana ve ianao ramose Lembilo dia mbola mahavatra mandainga ihany a! Tsara ny manamarika fa noho fanolalana izay nataonao anah no nahatonga anah tsy nanao fanamiana intsony satria marikoriko aminy mahita ny salova-tavan'io ramose io. Ka tsy nanao an'izany fanolanana izany ne za kaomisera e! Fa niendrikendrehana daholo izany satria. Satria maninona an? Satria tsy manana fitaovana mifanaraka amin'izany anie za e! Tsy misy fitaovam-pananahana za hitanao io. Hay jere a! Alao atondroko anao mihitsy fa sao dia lazainareo fa mandainga aho. Io, jereo! Oay! Oadray! Vonjeo kaomisera fa torana ny zanako a! Brigadier e! Batao aloha ity dia ho eto any amin'ny hopitaly ity zazavavy ity. Za hanamarina an'ity zavatra mahagaga ity. Tena andraso e! Efa 20 taona izay no naha kaomisera ahy fa mbola tsy nahita zavatra ohatran'ity mihitsy aho a! Tena omby mihinan-kena sy saka misy tandroka ity! Tsy angano na arira fa tena zava-misy e! Misaotra an'lah lesy ry lahy mikasy sy ry lenga mpanolotsaina kely ty fa raha tsy teo angamba lisany de tsy haiko tsony ze nahazo anah. Miara-miasa amiko ange letsy ka tsy misy mampanahy an'ilay e! Ary kolo sy ny reniny mba nanakory? Tonga dia safotra tsy nahare izay ambony tany intsony ity a! Avy eo moa zareo dia nidoboka tany am-ponja avy hatrany satria nitory tsy nisy porofo. Fa aiza daholo aloha le entana nampodianako an'ilay e? Le mofo dipaina zao sisa no nandrembinako kely fa noana be aho ko. Aa, aleo fa eny an-dalana no hividy hany soloina anazy e! Fa zao dia zao ihany tsika sy ialahy dia miverina any amin'ny lamikasy a! Elah ihany no makany fa tsy vitako le mandondoa lava eny ambony tôbila ko! Ny aina tsy ananam-piry ka aleo hilamina fa ny tany hindramina letsy a! Oa dray! Fa inona le ty mampanjonitra la sahala amin'ny akoho voa amin'ny barika eo a? Sady toa mitomany nefa androm-pifaliana anie le ty ny androany e! Raha ny tokony ho izy ary zao de asiantsika bal mihitsy amin'ity alina ty fa afaka ny jaly! Ka loza ange lesy ry leso gaga e! Loza ray, loza roa zay vao tena loza! Fa misy inona le ty a? Marary nga ny babako sy endriko any sa maty ny fianakavianay any ambanivohitra any? Ah tena! Zay lesy vao tena very a! Very aho lesy marina mafy ry leso gaga a! Fa misy inona letsy a? Ary maninona no nentin'lah niverina reto fanatitra tokony homena an'ingahy Lamikasy reto? Ka ny momba an'ireo indrindra ange lesy no tena mahafatika ny lohako e! Fa ahoana letia a? Fantatra amin'ny masina angaha hoe nisy nangalako kely le mofo dipaina iny ka! Raha mba zay fotsiny moa lesy ka haninona fa latsahan'ny varatra tao ingahy lesy ingahy Lamikasy alina e! Araka ny voalazan'ny fiarahamonina nanatri-maso dia tsy fantatra mihitsy izay niseho fa Trano efa may efa niredareda be sisa ny hitan'ny fokonolona lesy a. De aiza lety izany lamikasy? Ka kila firehitra atao lesy izy a. Efa lavenona sisa ny tratrako teo de nanontany ny manodidina nefa de zay no nambaran-dry zareo. De tsy tafaverina amin'ny laoniny intsony ve zany le izy? Ka io hitan'lah io e, tonga dia sola be tsy misy n'inona intsony lesy a! Dia mbola miezalahy le tsy vanona ity. Zay izany le hoe ny joko vao jokoko Ny alahelon'ny sasany an, fifalian'ny sasany. Mbola aiza ny alahelon'ny tsy manan-tsiny ny Ntaolo letsy a! Indrindra tamin'ny nataon'lah. Zatra ny fiainana fahoany fahoany loatra ialahy ko zay ny. Ol ty ohatran'ny mbola mandatsa sy maneso ihany ve zany telina zany ry leso gaga be vaingan-doha be taola-maso be ty e! Tsoriko amin'lah aloha fa na be vaingan-doha na be taola-maso aho, tsoriko amin'lah a, fa nikobokobon'ny marina teto aho tamin'ialahy tsy teo iny ka tapa-kevitra aho hitory an'izao zava-misy izao any amin'ny manam-pahefana ko. De de noho i Kolo izany no namadihan'lah anah a! Tsy misy resaka kolikoly tsony lesy fa zao de zao ah de andeha. Hitan'lah tsara, poleta tsara fahana ty manindrify ny firifan'lah ty, mihetse eo elah ary, efa efa Karl ty de vandana rehefa nivadika tamiko. Hitako tsara mihitsy letsy io fa andeha foana aho ah n'inon'inona ataon'lah. Tena miseho mafy loha loatra mantsy ialahy ry le tsy misy saina ity. Mampamangy eny amin'ny sommet vanabavin'ny lany lty a! Herinandro mahery izay no nahafaty an'i Soagaga ary efa naleviko any amin'ny toerana tsy misy mahita afa-tsy izaho irery ny razana. Miala tsiny amin'ny fihavanana lesy ry Soagaga fa maty any ny mety amin'lah. Any ialahy tsy miteny intsony. I Kolo sy Madame Raivo indray moa efa any am-ponja any niafarany. Oay! Ary inona koa izany zavatra mazava be mahajambenjana masoko izany an? Miarahaba lembilo ny tenako. A! Fa izy ialahy dia amin'ny fomba ahoana no tsy voalahy tato an-tranoko? A! Mety nisaoty varavarankely ngamba ilay ty matoa tsy voan'ilay totam-boalavo tao amin'ny lalantsara tao a! Fa iza ianao e? Izaho no Rafahafatesana. Araka ny voalaza ato amin'ity bokiben'ny fiainana ity dia ianao no voalohan'ny liste ato ka noho izany dia tonga haka anao. Ahoana tsara? Tena tsy misomonga le rangahy ty fa tena mety fahafatesana tokoa ty. Ny volombavany lava be mikirozaroza amin'ny tany ary ny fitafiana anaovany koa torak'izany, fotsy be manjopiaka avokoa ny manodidina azy a! Ary toa midorehitra sahala amin'ireny afo ireny. Aa! Tonga soa aty aminay ianao rafahafatesana. Eny e, fa mialohan'ny hangalanao ahy dia aleo aloha ianao hanomanako ranom-boankazo kely vokatry ny tany aty aminay fa sambany mantsy ianao vao mba tonga aty aminay ko dia sanatria kosa ve lesy ry Lebilo ka anio faharandron'lah dia hanaiky hatelin'ny rafahafatesana tokoa ve aho? Aa tsia! Tsy hanaiky an'izany aho e! Aleo aloha hikaroka hevitra aho. Soa ihany fa tsy nariako ilay ranom-boankazo saika nomeko an'i Koly iny. Mbola voatahiry ato ny sasany fa ny sasany efa nosotroin'ilay leso gaga, ilay tompokolahy moa izany raha ny marimarina kokoa. Voatahiry tsara ato amin'ny efitrano fihinanana tato ka tsy mba mihitsy. Aleo aloha arotsaka ato anatin'ny ato daholo ireto fonosana kely sisa tavela ireto dia mba hiakatra tsara ny doziny. Aleo amin'izay ho entina any aminazy ka. Aa! Ka ty re misy ranom-boankazo kely raha fahafatesana. Enao koa dia misahirana. Misaotra fa tena mamy tokoa izany a! Zay fa rendriky ny torimaso rafahafatesana. Mba haingam-piasa koa izy izany a! Dia aleo hoe mba jerena amin'izay ity boky ity e! Ny daty andro sy ny sisa ehe. Oadray! Tena hanaraka tokoa io voasoratra amin'ny voalohany indrindra io a! Dia ahoana izany ny ataoko? Aa! Aleo rangahy aloha kosehako dia alefako any amin'ny farany indray ity a! Ataoko any amin'ny farany indrindra indray ny anarako dia amin'izay mba tsy izaho no eto aloha indrindra eto. Amin'izay aloha mba afaka mivelona miriaria tsara Mba izaho indray no farany indrindra. Aa! Miseho azy ho mahay ianao rafahafatesana fa ny aty koa mbola mahay noho ianao a! Rafahafatesana vendrana be tsy. Ohatray! Ary toa taitra sady anie izy izany e! Soa ihany aloha fa efa voavadiko tany amin'ny farany ny anarako e! Ka ahoana? Mahafinaritra ihany ve ny aty aminay rafahafatesana sa ahoana? Tena tafatory teto aho. Ie, tena mahafinaritra fa mankasitraka anao ry Lembilo. Ie ka ranom-boankazo kely moa iny ka dia eny fa misaotra be dia be anao ihany koa e! Dia tokony tsy iny ihany ary no nomeko anao fa iny aloha mba takatra mba vonona tato e! Misaotra betsaka ry Lembilo. Ho porofon'ny fankasitrahako anao dia ze anarana farany indrindrato no alaiko fa nenao Averiko any amin'ny farany ka ze anarana ato amin'ny farany no alaiko amin'ity anio ity. Natolotry ny Ange du Paradis Group ho anao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Fa ho any fa ho any. Asa soratr'i Cyrus Ratsimbazafy. Novelomin'i Zo Elysée, Tovo, Landry Steven, Sani ary ny Hafaliana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.